Eto Madirokely Amborovy tsika amin'izao fotoana izao. Sahirana ny mponina tamin'ny fahiny. Tsy nisy lalana nivezivezeny, eny na dia an-tongotra aza tamin'izany fotoana izany. Taty aoriana, nanapa-kevitra ny fikambanan'ireo mponina teto an-toerana, nanao ny tsipaipaika nafahana nanao ity lalana hitantsika amin'izao fotoana izao. Afaka nivezivezy an-tongotra ny mponina. Tahaka izany ihany koa ny fiaran'izy ireo. Akory anefa ny fahavoazana goavana ankehitriny. Fa hatramin'ny fahavakisan'ny carrière ny fasika taty Madirokely Amborovy, potika tanteraka tsy misy ilana intsony ity lalana ity. Tsy main-tany tsy asara. Teraka fimenomenonana ny mponina. Ankoatra izay, misy ny fotodrafitrasa potika, ny fefin'ny trano, ny vovo fakana rano, Manahy amin'ny mety ho avin'ny fiainan'izy ireo araka izany ireto mponina ireto. Mangataka ny tompon'andraikitra mba haka fepetra haingana dia haingana amin'ilay hantsana be ity satria iray volana lasa izay 2 metatra ny elanelan'ilay lalana sy ilay hantsana fa amin'izao fotoana izao efa tsy efa niala ilay 2 metatra iny satria ny antony Fasika ilay izy dia miraraka. Tsy tany fa raraka. Rivotra fotsiny no mitsoka dia miraraka ilay fasika. Ka tsy mba miangavy, miangavy satria efa nisy fampiresahana ihany a. Efa nanaiky ny tompon'andraikitra hoe handray andraikitra hanao an'le le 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 ina moa zany? Le rindrina hierovana an'le fasika fa na izany na tsy izany a, tokony mba atomboka amin'izao re tompoko miangavy fa Le izy a, miroraka isan'andro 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 a, ohatran'ny tsy ho afaka hiandry intsony satria kelikely zay a, tsy ho tafiditra intsony ao amin'le ao amin'le tanàna misy anay ka dia miangavy indrindra Antanandroa. Izay zany ny zavatra mampalahelo anay eto amin'ny faritra ny Madirokely Amborovy Petite Plage dia ny tanàna manodidina anay zany potika vokatra ny fakana ny fasika. Fa indrindra indrindra ny lalana voalohany indrindra izay lalana namboarin'olona malala tanana na ny nanolotra fitaovana ara-bola ny fokonolona nandahatra an'ilay vato dia potika dadaodaholo ireny lalana ireny nefa matoa izay nanao an'ireny izany mba tianay mba hampandroso an'ilay tanànanay. Taona ho avy angamba izay raha midina eto an, efa tsisy intsony ny lalana tsy afaka mandeha any dia efa simba ny lalana, simba tanteraka. Tsy tokony handry manana aretina araka izany ny mpitondra fanjakana eto Mahajanga, ny prefecture, ny faritr'i Boeny, ireo solombavambahoaka roa mianadahy fa tokony hijery izao tranga mahazo ny mponina eto Madirokely Amborovy izao. Fotoana tokony hitodihana amin'ny sosialim-bahoaka mantsy izao fotoana misy antsika izao. Rariny loatra raha manao antso avo amin'ny mpitondra fanjakana ireto mponina ireto.